Miara betsika rehetra mpanaraka fandarana za tany any an-tokantrano andray eto amin'ny televiziona malagasy fa ny hatramin'ny tenako a tafiaraka amintsika rehefa sabotsy hariva toy izao. Anisany mbola mitana sainy maro a na ho antsika eto Madagasikara na ho atriny any ivelany ihany koa ny resaka coronavirus. Ankoatran'ny krizy ara-pahasalamana izay hoentina izy ity moa dia mitondra fahaizana ihany koa ny ara-toekarena, indrindra ny lafi ny fizahan-tany. Vao tamin'ny herinandro mity a no nitondra ny feoan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety a horenin'ny mpitondra fanjakana moa izany ireo mpisehatra ao anatin'izay fizahan-tany izay. Anisan'izany ohatra ny mpitaridina, ny gidy a, ny hôtely a, ny trano fisakafoana. Fa raha vao miresaka hoe Madagasikara ihany koa tsika dia tsy afa-bela amin'izany ny toeram-pitsidihana toy ny valan-javaboary na ny parka izany. Iresaka bebe kokoa mahakasika an'izay tontolo iainana sy ny fitantanana sy ny fiarovana andreny valan-javaboary ireny tsika atao anatin'ny fandaharana, izany hoe ny valan-javaboary sy ny krizy ateraky ny coronavirus. Arak'izany dia nanatona tompona andraikitra anankiray izahay a anisan'ny mitantana andreny azo lazaina hoe parke nasionala sy faritra arovana eto Madagasikara ireny a, dia tsy izy izany fa ny talen jeneraly ny MNP na ny Madagascar National Parks Docteur Mambra Kotoarjona. Izy moa ankoatran'izay asa sahany izay hoe mitantana sy miaro an'ny valan-javaboary eto Madagasikara dia izy ihany koa dia manam-pahaizana manokana resaka tontolo iainana. Manana ny maripahaizana doktora amin'ny gouvernance forestière, ny anatra manokana ihany koa mahakasika ny aménagement et gestion forestière tropical sy ny ingénieur polytechnicien. Raha resaka traikefa indray dia efa nanomboka tany amin'ny taona 5 tany izy nefa taleta tao anatin'ity MNP ity na Madagascar National Parks. Miarabanao andriamatoa talen jeneraly a, dia miarabanao ihany koa tonga soa tao anatin'ny fandarana sahatany. Miarabanao ramatoa Rambelisoana Vilolona, dia miarabantsika olombelona malagasy rehetra manaraka ny fandarana ifampizarany vaovao a sy ny ifampianatra ifanome hoe inona moa zany valan-javaboary eto Madagasikara, fa maninona tsika no manisy valan-javaboary a, ary ho azavainy antsika amin'ny an-dalana eto izany hoe inona tokoa moa ny zavatra entin'izany valan-javaboary izany eto Madagasikara. Izay indrindra andriamatoa tale jeneraly, satria raha vao miresaka hoe fizahan-tany eto Madagasikara dia tonga ho an-tsaina avy hatrany ny ohatra hoe Isalo, Tsingimbemara, parka rano mafana. Kanto izy ireny tsy manam-paharoa nefa ao ambadika izay a misy asa ao. Inona marina moa izany izany atao hoe mitantana valan-javaboary a na faritra arovana izay raha ho anareo izao eo amin'ny MNP? Madagasikara National Parks izany a dia association nationale nomeny ny fanjakana fahefana manokana hitantana ny valan-javaboary teto Madagasikara tamin'ny taona 2017 sy arivo. Eto Antananarivo moa izany ny foibeny a, fa ny valan-javaboary 13 ny isany a dia i Madagasikara National Parks no mitantana azy ao anatin'ilay réseau hoe réseau Madagasikara National Parks. Raha misy karazany enina ny valan-javaboary misy eran'izao tontolo izao iarahana amin'ny Union Internationale pour la Conservation de la Nature dia i Madagasikara National Parks dia miaro ny anankitelo amin'ireo, ilay tenentsika hoe aire protégé principal, izany hoe ilay catégorie voalohany, ilay classe voalohany. Ny classe voalohany tenentsika eto dia ilay hoe valan-javaboary manontolo. Misy réserve naturelle intégrale anankiroa eto Madagasikara, tsisy afa-tsy fiarovana natao amin'izy ireo a any avaratsy Madagasikara any a, ilay tenentsika any misy ny mpikavy indrindra eto Madagasikara. Raha tamin'ny taona fahadimy tsika dia nianatra ireny hoe aiza ny misy mibôby ny pikany tsara tanàna, ny pikana karatra, dia any anaty valan-javaboary izany no ahitana an'io toerana avo indrindra any avaratsy Madagasikara tsara tanàna Manongarivo. Dia indray a Atsiabetapina eo anilan'ny Tamatavy a Metsinanana avaratra tsika dia misy an'izay réserve naturelle intégrale kely izy io a, fa miaro ny kasinga amin'ny faritra Atsinanana afovoany iny a ny zava-mananaina rehetra, zava-mananaina izay tsy manam-paharoa ary mampiseho ny zava-maniry amin'ny faritra Atsinanana afovoan'ny Madagasikara. Dia manana parka nasionala 70 tsika. Rehefa miteny ianao teo hoe Isalo, rano mafana, Bemara, Andasibe a, dia ireny izany a manana 70 isa amin'ireny tsika. Dia manana tsika 40 amin'ny fitehirizana manokana réserve spéciale mitaka ny tenitsika raha eto Antananarivo fantatry ny olona dia etsy Ambohidantely. Eo Ambohidantely a dia io a dia
valanjavaboary anankiray a mitahiry ny kasinga mananaina amin'ny faritra afovoan-tany eto Madagasikara. Izany hoe Madagasikara National Park izany a dia miaro an'ireo valanjavaboary 13 izay tena hiakinina ny ataontsika hoe aina ara-voajanahary zava-maniry zava-mananaina biby eto Madagasikara, izay eo ambany fitantanan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy. Zanak'iny ministera izy a ary manatanteraka ny politika mpanjakana araka izay politika napetraka zany a amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara. Efa niteny ihany ianao teo hoe 13 ny isan'ireo 13 ny isan'ireo valanjavaboary izay tantananareo ny zavatra tsapa, nefa fantatry ny olona eo eo amin'ny 10 mahery eo ihany. Inona ny antoma tonga an'izay hoe tsy fantatra daholo ilay izy, na hoe tsy malaza zany? Arakaraka ilay olona tenenao moa io e, arakaraka ny toerana misy azy. Fa raha zanaka Antananarivo eto zao dia mety andrasy be ny fantany a, raha zanaka Fianarantsoa Antsirabe zao dia rano mafana zany mety fantany a. Marolambo ary eo anilana Ambositra zany a fandriana, fa mety tsy ho fantatry ny olona fa rano mafana ny fantany satria toeram-pitsangatsanganana. Ny antony dia hoe a misy any ambavan'ny olona satria voatsidika mpizahatany na vahiny io a na teratamin'ny Malagasy a dia hain'ny olona, fa misy a zany be marazany zao hain'ny olona na tsy dia betsaka raha Malagasy tonga any a. Isan'ny tanjona apetrakitsika amin'ity fandarany ity androany dia hoe ampalalan'ny olona inona zany valanjavaboary eto Madagasikara, inona no andraikitry ny tsirairay, inona no andraikitry ny fanjakana izay andraikitray zany a mitantana an'izany a, dia zarainy amin'ny olombelona Malagasy rehetra io valanjavaboary io ne ka amin'ny tanany haintsika tsirairay ity, indrindra ny haim-pireneny ny haintsika Malagasy na amin'ny famokarany ekonomika io, satria mitana an'izay asa izay a ny valanjavaboary amin'ny mazava ho azy amin'ny fikarohana. Rehefa mitenitsika izao malaza moa ankehitriny ny coronavirus a, malaza zany atao artimezia fa misy fangarony koa anatin'io artimezia io a. Dia zany kasiga zany a hitantsika anaty valanjavaboary, hitantsika manodidina ny valanjava mety tsy ho anaty valanjavaboary ihany koa laboratoara miendrena anaovana fikarohana. Mandray mpikaroka maro arivo isan-taona anatina valanjavaboary reny manao fikarohana. Tsarovo fa ny ataontsika hoe ny fanafody farmasetika no tenentsika io a dia tonga hatramina 500 ny taharo ao anatin'io fanafody farmasetika tenentsika io a dia avaty amin'ny tsika tropikal. Zava-dehibe amin'izao tontolo izao ny fisian'ny Madagasikara amin'io resaka biodiversité a biologique io. Fa rehefa mandeha mitsidika an'ireny valanjavaboary ireny a dia misy ny saram-pidirana. Tsy mahagaga moa izay satria tahaka ny toerana rehetra hoe fizahan-tany a dia misy ny saram-pidirana rehefa mitsidika ho ianao. Ho antsika teratany Malagasy aloha mbola mory izay raha hoarina hoe amin'ny teratany vahiny a, fa ny mampametra-panontaniana mahalasa ny saina moa izany e, dia hoe inona izany ny tena andanianareo an'ireny vola miditra avy amin'ny alalan'ny saram-pidirana ireny raha hoanareo avy eo amin'ny anivon'ny MNP? Le tenenaka fa hoe andaninaka fa le lalina fa hoe ampiasainay azy satria ny valanjavaboary zany araky ny lalàna tsika eto Madagasikara dia efa mivoatra zany tsika. Misy a nanomboka tamin'ny taona raiky iray sy roa arivo a dia nanana atao hoe code de gère protégé tsika, lalàna mifehy ny fitantanana ny valanjavaboary. Dia ao anatin'io lalàna mifehy ny fitantanana ny valanjavaboary io a dia autorisé zany mahazo alalana ny mpitantana valanjavaboary i Madagasikara National Parks maka vidimpidirana ahafahany miasa sy miara-miasa amin'ny fiarahamonina misy azy eny avy. Misy vidimpidirana tokoa io tonga hatramina $20 $18 $21 ho an'ny teratany vahiny zany. Raha teneniny zany dia hoe any an-dafy misy mihoatra an'izany a arakarak'ilay valanjavaboary tsy diana io a sy arakaraky ny zava-misy ao anatin'ilay valanjavaboary. Raha makany Bemaraany nareo a, any Bemaraany dia misy fekibo manokana baudrier ozy tsika amin'ny teny vaza frantsay zany a. Io baudrier io zany a fidina lafo a, fidina amina aloha teny antsika hoe $120 ny anankiray a ahafahana mandeha amin'ilay hitanareo ilay tetezana mafinaritra satria misy aventure angezabe atao anatin'izay. Misy kosa toerana tsy dia ilaina fitaovana mandeha makany a, tsy misy aménagement ngezabe a, dia moramora zany ny vidiny. Teratany Malagasy kosa nefany a dia 2000 ariary
ny mitsidika valanjavaboary ho an'ny olon-dehibe. Milatsaka izy io a, tonga hatramin'ny 757 ariary ho an'ny zazateratany malagasy. Inona no ampiasaintsika azy? No ampiasaintsika azy dia hitanareo ato Madagasikara National Park dia misy 270 mpiara-miasa izahay ato, manomboka amin'ny ataontsika hoe mpiandro tanàna parapatonga amiko aty amin'ny tale jeneraly zany a, dia misy karama reo, misy fitiavana fitaovana, hitanareo fa misy voiture, misy tômôbila any a, misy fiara, misy bisikileta, misy moto a, misy lakana, misy vedety mandeha ampiasaina zany a, dia izy ireny fito misy mampiasa koa zay tsika moa zao fa miteny hoe drone, misy drone makasary eny a, dia ireny rehetrarehetra zay zany fitaovana trano, misy birao a, misy birao ngeza, misy birao kelikely a, ireny zany a fanaovana an'ireny ampiasaina vola. Ao anilan'izay koa zay a dia manome apahany amin'ny vola azo a ho an'ny olona commune na fokontany a manodidina ny valanjavaboary a anaovana fampandrosoana. Tsaroko a fa zah tamin'ny taona 8 sy 7 arivo dia nanome mpamboly Artemisia io a tany amin'ny commune Nandroy a Alakamisy Nambohoma nanodidina ny valanjavaboary ny ranomafana, dia miara-miasa amin'ny mpamboly Artemisia zay a, dia vidiny bionexa moa zany rehefa avy eo ny vokatra, dia velona ilay mpamboly a, dia tsy manimba ala izy a, tsy maka saribohany anaty ala izy a, tsy dorany ny ala nova fambolem-bazaka satria mampidi-bola ho azy ny fambolena Artemisia. Ny tiana ho tenenina zany dia hoe miezaka koa Madagasikara National Parks amin'ny vola azony andeha hitondra apahany ho afa tsy vitanay zany fampandrosoana tanteraka zany hoe izay rery ny ampandroso a, fa apahany amin'ny vola azonay zany a dia ampiasaina ho fampandrosoana ny velotena ny olona manodidina valanjavaboary. Mety fanamboaran-dalana io, fanamboarana sekoly io a, fanamboarana tsena, fanamboarana rano fisotro. Raha mijerinareo ny zany atao hoe mpitaridia, ny gida, ny gida ny rano mafana zany, ny gida ny salo, ny gida ny andasibe a, manana hôtely, manana trano vato tsara tarehy, misy tafitaola, ireny zany no tadiavina amin'ny betsaka e, hoe mba manana fidiram-bola izy a, dia zany gidy zany moa matoa misy zany a, matoa misy tsy diana dia misy valanjavaboary dia mifameno zany io, fa zay zany ny tena tanjona dia izahana enjehana isan'andro a mba azo tombony hipaika any amin'ny fotony faran'izay ambany indrindra any a ny fisian'ny valanjavaboary a, ary ny olona dia mivelona amin'ny valanjavaboary a, rehefa velona izy a dia miaro ny valanjavaboary. Efa volotenintsika teo moa hoe anisan'ny produit touristika tena mahasarika mpizahatany a ho avy eto amintsika ny fitsidihana valanjavaboary, ireo ihany koa ny tena nanantsika betsaka eto, izany hoe ny natiora sy ny biodiversité voalazanao teo. Afaka manome atontanisa ve ianao Andriamatoa tale jeneraly hoe raha tamin'ny taona 5 sy 8 arivo izany hoe talohan'ny valanaretina coronavirus, firy teo ny mpizahatany tonga nitsidika ny alanjavaboary izay tantaninareo amin'ny MNP a, firy ihany koa ny teratany malagasy? 229,000 zao a nipitsidika tamin'ny taona 5 sy 8 arivo, taona amikatony iny. Raha hoarina tamin'ny taona 8 sy 8 arivo a dia niakatra tamina 13-15% teo a, 5 isanjato nipitsidika amin'ny valanjavaboary. Indrisy moa fa tamin'ity taona ity zany a dia simba tanteraka izy a, tsisy tonga teto a, raha nieritreritrisika fa volana janvier moa zany a misy mpitsidika vitsivitsy any eo, misy mbola mety tonga eo ny 30,000 à 40,000 fa tamin'ity dia niena. Volana fevrier moa andro fahavaratra iny a tsisy mpitsidikitsika, vao nanomboka ny volana marsa dia nakatotsika miparaka tamin'ny 20 ny volana marsa zany a, dia tsisy mpitsidika intsony zany tsika. Eto Madagasikara eo amina 350,000 ny mpitsidika, dia hitanareo amin'izany fa ny 70% ny mpitsidika torista tonga eto Madagasikara zany dia valanjavaboary ny andehanany. Valanjavaboary atanety taka ny salo, rano mafana, andasibe a, Bemara, Bekopaka, dia rehefa avy indray izy makany a Andranomasina, zany nosy tany kely zany a, parka anankiray zany a eto Madagasikara, ny vola miditra amin'izany a dia betsaka noho ny vola mivoaka, zany hoe tena mandeha zany. Ny valanjavaboary Madagasikara dia manana ilay ataontsika hoe vakoka label, io label io zany misy label international io a, site patrimoine mondial, zany hoe vakoka iraisam-pirenena zao tontolo zao mahalala azy, ary numéroté io hoe i rano mafana ohatra dia vakoka iraisam-pirenena misy numéro mazava miaraka amin'ny Masoala moa zany ny faritra latsinanantsika zany.
dia ny alamando atsinanana zany a dia ao anatin'ny vakoiraisam-pirenena ireny nanomboka tamin'ny taona 1970 i any Kirindy, any Tsimanapetsotra, Kirindy mety any Morondava, Tsimanapetsotra eny atsimo andrefan'ny Toliara zany a, atsimon'ny Toliara dia misy réserve de biosphère ho isika, zany hoe tahiry a manokana hiarovana ny zavaboary a sy atao ampandrosoana ny olona eny fotony. Izay indrindra Andriamatoa Talet General, rehefa tonga ty aretina coronavirus ty tamin'ny taona 2020 ty dia anisan'ny fepetra noraisin'ny saikany firenen-drehetra mihitsy moa nandray ilay fepetra hoe misy ny confinement a, misy ihany koa fanakatonana sisintany, tsy tonga ny mpizahatany a nakatonao izay nao teo ny parka. Ahoana tokoa ny ainanareo an'izay aretina hoe coronavirus izay hoe nakatona ilay parka nefa voalazanao teo hoe misy mamelona fianakaviana fina maro nareo amin'ny MNP raha tsy resaka fotsiny hoe mpiasa ao aminareo izay mahery ny arivo zay izay nao teo, ahoana ny ainanareo an'izay? Ie, mafy a, satria 75 androandroany tsika zao, 75 androandroany zany ny confinement antsika, sarotsarotra kely zay ireo mpitaridy ohatra dia tsisy volanitra tamin'ny tsony zany zao, misy mpitaridy 1890 izay ny isany. Isaly, Ramafana, Andasibe, Bemara, Montagne d'Ambre, any Avaratra, Akarana, ireny zany misy mpitaridia eo amin'ny 80 ka hatramin'ny 100 mpitaridia. Mpitaridia iray a raha mananjanaka enina izy a dia mamelona olona 100 zany zay a amin'ny ohatra hoe eo amin'ny ao Ramafana zany misy olona 100 ka hatramin'ny arivo velomin'ny mpitaridia ao ireo a. Misy hôtel tonga hatramina 5200 a hatramin'ny fandraisam-bahiny a. Dia izay a mampiasa olona hatramina 3000 a, dia azontsika neritreritra zany hoe ireo olona ireo zany zao a dia tsy manana asa amin'izao fotoana zao satria tsisy olona tonga mankany aminy a, dia sarotra ilay izy. Raha ny fanindrianay dia hoe andao sokafana ny zavatra rehetra, fa izay koa malala fa ny aretina COVID-19 a dia mety hifindrany amin'ny biby raha tsy mitandrina tsika, dia eo zany tsika manaraka aloha zany a ny lalàm-panjakana satria eto amin'ny tanin'ny Madagasikara zany zao a dia hitanareo na ny telejerintsika isan'andro a mijanona any an-trano, mijanona any an-trano a, tiako tenena anatin'izay zany a dia hoe mijanona any an-trano daholo ireo olo ireo zany a satria tsisy mpitsidika dia mafy ilay izy a, fa tsy maintsy tantanana moa izay teneniko hoe nenay moa zany indray ny mpiasa tsy maintsy miasa any ambanidravikazo rehetra any satria miakatra ankehitriny ny trindry ny fakana hazo, fakana charbon, hitanareo iny hoe nisy teo amina 200 eo 80 raha tsy diso a ny tranga fandikan-dalàna tao anatin'ny 2 volana 3 volana zay teto Madagasikara tanatina tamin'ny resaka infraction moa tenentsika hoe fandikan-dalàna ara-tontolo iainana, dia izay zany amin'ny ankapobeny hoe sahirana zay a fa tsy maintsy atrehana. Voafehy ve le hoe fanimbanala sy le tsindry maro samihafa tao anatin'le valan-javaboary tao anatin'izay hoe 2 volana nisin'ny confinement zay? Tao anatin'ny ataontsika hoe herinandro tapabolana zay zany miena somary miena ny tsindry, zay no mahatonga antsika manisy ny mpanenjika ny fandikan-dalàna zany a dia miezaka isan'andro zay manabe. Nisy fotoana Andriamatoa Talet General tato anatin'ity resaka coronavirus ity a, nisy fotoana nisy teratany vahiny anankiray vao marina hoe nitondra ilay tsimokaretina coronavirus a nandalo tany amin'ny faritra Andasibe iny, nanahoana aloha ny réaction anareo voalohany tamina eno an'izay nandalo tany amin'ny MNP koa ve izy, nisy mpiasa vo ve, nanahoana réaction anareo? Zay aloha taitra sady natahotra. Zay voalohany tao aminay raha zany nisy mpiasa mihitsy torana izy rehefa naheno an'izany vaovao zany satria manahirana, rehefa natao aloha fanadiadiana tsy nizy atao anatin'ny parka Andasibe izy a fa natamin'ny vondron'olona fotony moa zany misy transfert de gestion, dia tao izy no nitsidika, dia efa natao ny fitiliana ireo gida niaraka taminy a, dia misy valiny ihany moa ny tompona andraikitra no manana malala an'izay a, fa nizahana hofantarina daholo hoe inona ny zava-nitranga rehefa nandalo izy ary zay nisan'ny antony hoe idina valan-javaboary satria ny ataontsika hoe ny formule genetika antsika dia mitovitovy amin'ny formule genetika andreo bibitsika ireo, ireo varika ananantsika ireo indrindra fa le varika lehibebe zany a, dia misy azo tenentsika hoe misy vitana zany ifindran'io aretina io any amin'ny biby a
dia izay no tandremana le mifampikasoka aloha zany de efa tsy izy zay le manahirana sy ny aty amintsika zany a tsika malagasy rehefa miditra anaty valanjavaboary dia tia kasikasika an'ile biby ohatra mahafinaritra animo de compagnie ozatra lahy fa tsy izay zany nyvarika atsika dia izao zany zao efa nidiovina ny tanàna désinfectena atao an-tanàna dia tsisy marary aloha ny mpiasa ary entany ny isan'andro ny mpiasa rehetra zany e ianametraka n'ilay geste barrière ozy tsika ny bibitsika aloha hatreto a tsy misy an'izany hoe marary n'izany moa fa mila mailo moa amma tompona andraikitra izay dia tsy maintsy mila mailo amin'ny fitantanana ny zavaboarytsika na hoelana na hoainganandriamatoa tale jeneraly tsy maintsy hifarana ihany zao valana retina mandalo eto amintsika izao a irariana moa hoe mba ho aingana izay fehefaran'izay efa misy ve stratégie no maninareo a entina indray hoe anarenana fatiantoka eo anivon'ny orinasa sady ihany koa hoe ampiroborobona indray la sehatra fizahantany any anaty alanjavaboary ehe ao arina ny ady moa dia tsy maintsy mandeha amin'ny normal indray ny fiainan'ny zanak'olombelona dia ohatrany hoe vita ny deuxième guerre mondiale rehefa tonga tamin'ny 1945 a dia nanao plan martial tsika dia tsika tsy maintsy manao an'izay dia ny zava-dehibe aminay zany zao dia fantatra fa raha ny frantsay moa zany zao efa namoaky ny azy iny tsy afaka mandre mihoatra ny zato kilometra ny olona ray zany hoe zay tokoa tsy ho avety zany zao aloha ny teratany frantsay izay mbola izy atreto a no mitanany atao hoe 50 mahery ny mpizahatany tonga eto amintsika mbola reo aloha zany ny atao hoe client voalohantsika zany hoe misy mankakaine any zany raha iverina ary le fizahantana rehefa avy eo a manahoana ny atrehanareo an'izay ka zay indrindra mahatonga antsika manentana amin'ny malagasy rehetra hoe ny malagasy zany zao a zay le hoe tourisme domestique tourisme zahatany nationaly eto toerana zany satria zay moa ny tena tsara indrindra e dia zay zany no paikadinay a manentana andrehetra zay tsidika miara-miasa amininiseran'ny tourisme moa zany zay akaiky amin'izany a ahafahana hoe manahoana ny resaka fitaterana mila koa zany mba manao réduction amin'ny fitaterana mazava ho azy zany fa rehefa afaka mivezivezy tsika dia hoitantsika eo moa zany fa efa misy paikady zany a iarahana ministera hotaterahana raha vao mijanona zany atao hoe confinement antsika izany faritra efatra zao eto Madagasikara angamba ny tena hoe voakasika na hoe faritra mena amin'ity coronavirus ity raha ohatra ary hoe izy izay fiverenana hoe isokatra amin'ny fizahantany manerana Madagasikara izay a mety izy ve fepetra manokana hoe ho raisina amin'ireo faritra reo satria amin'ireo a misy ny valanjavaboary izay tena mahasarika mpizahantany sady ohatra hoe akaiky Antananarivo ranao an'ilay tourisme national teo raha tsy resaka hoe andasy be tsika rano mafana akaiky amin'ny Fianarantsoa Karafantsika akaiky amin'ny Majunga sy ny any Toamasina misy ve zay fepetra hoe horaisina manokana amin'ireo ny fanolitsika dia resitsika rahapitso ny corona e rehefa misotro ny fanafodytsika ny organixa covid a dia mivoalohany aloha zany matanjakatsika dia rehefa aveo koa tsika zany a mitandrina dia raha ohatra zay rehetrarehetra zay zany a tafapetraka dia inona moa ny olantsika fa sokafana ny valanjavaboary a dia apetraka ny lalàna misy aloha teny antsika misy protocole koa zany jidiana n'le valanjavaboary reny a tsapahina ny hafanan'ny olona sasana madio ny tanana atsofoka anatina hypoclorite anatin'le ranojavely iny ny tongotra adio tsara maty ny mikroba dia miditrsika dia mivoaka koa tsika manao an'izay a dia arahana zany ny fepetra sy ny lalàna apetraka efa vonona am'le fepetra rehetra ve ny amanpera ohatra hoe tonga zay fisokafan'izay zay vonona ka ny agent de parc misy ao a ny gida iodolo ry zareo a raha nyfandrindreo raha de hoe andao tsika hisokatra fa zay ny mbola mandrindra satria any avaratra any zao mieritreritra hoe zay tsy misy de efa misy mieritreritra hoe andao sokafana fa zay aloatsika manaraka ny baiko mipetraka mazava eto amin'ny tany sy ny firenena ahafahatsika miroso a makamy tsaratsara kokoa zany de zay vonona soa ihany koa fa hoe ireo 23 valanjavaboary eo miparitaka eraha Madagasikara afaka samy hoe zay o akaiky ny afaka tsidiana fa efa nyresaka ihany ianao teo ny ara-bola sy ara-teknika hoe misy mpikaroko ao aminareo a nareo ihany koa manana mpiara-miasa na partenaire na eo amin'ny resaka ara-bola zany na ara-teknika manahoana la fiara-miasa amin'izay partenaire zay tatao anatin'ity hoe valana retina coronavirus ity mety hoe hitombo ve ny vola azo mety izy fiara-miasa ara-teknika avy eo ohatra hoe fiarovana le zava-mana
nananaina ny anaty valanjavaboary, manahoana mahakasika ny fandriana aloha zany zao dia hoe mitombo ny vola satria mitombo ny asa noho ny tsindry miakatra anaty valanjavaboary. Dia ny partenaire aloha eo izy a, tsy miala izy a, ny KfW moa zany, ny gouvernementa Allemagne manampy atsika, ny Union Européenne manampy atsika ao anatin'izay a, ny Banque Mondiale manampy atsika, le financement standard zany misy miaraka amintsika, fa mbola entanina foana satria misy a conférence call isika isan'andro zany a, dia mandeha foana iresahana amin'ireo partenaire ireo hoe inona no atao a, reto ny atotanisa mivoaka, inona ny tsy maintsy orientation stratégique apetraka. Zany rehetrarehetra zany zany dia tsy maintsy apetrakatsika ahafahatsika miaro ny valanjavaboary. Amaraparana ny resadresantsika tsika andriy matoa tale jeneraly, satria mandeha dia mandeha ihany koa fotoana, inona ary no afatra hoentinao ho amin'ny vahoaka malagasy fanomezatoky hoe raha ho avy ny fisokafan'ny fitsidihana valanjavaboary a, inona no afatra ho amin'ny vahoaka malagasy? Koa satria miakatra ny tsindry pression mahazo ny valanjavaboary zany zao a, dia entanina ny rehetra anaraka izay noresahany mpitantana ny valanjavaboary rehetra any ambanyravikazo any atsika, misy ny vondron'olona iny fotiny efa nisy fanabeazana nomena, dia iangaviana ry zareo ireo andeha anaraka anaraka atsaka ny tsiandavany a izay consigne nomena izay. Misy ihany koa ny fiakaran'ny tsindry a, indrindra amin'ny fitadiavana ny velon-tena andavanandro, dia mba entanina ny rehetra re a tsy ny kibo voky androany no andeha ampigadra any am-ponja rapitso. Entanina ihany koa ny namana mpiara-miasa atao anatin'ny ataontsika hoe opérateur écotouristika, sary izay Madagasikara National Parks dia vonona ny ame ny maximum ny lehibe indrindra vaty aminay a ho fanatanterahana, ho fanatsarana ny fitsidihana izay ataon'ny olombelona malagasy amin'ireny valanjavaboary ireny, ary ezahana sy entanina mihitsy ho amorana izay fomba rehetra atongavanareo any valanjavaboary ihany. Dia entanina rehetra zany anatin'izay hoe mivonoana, miomana, fa ho avy ilay fotoana dia andeha tsika hitsidika valanjavaboary. Manamafy izay eto a, fa ny valanjavaboary a dia fananam-pirenena, fanananao, fananako, fananantsika rehetrareto dia iarahana miaro. Izay a napetraka, natao hitarika, natao hitantana, dia hifanampitsika ahafahatsika miaro amin'ny tsara ary ny tsara hatrany ny valanjavaboarintsika. Mino fa tafapita amintsika izay afatry ny tale jeneraly ny MNP izay a mahakasika indrindraindrindra fiarovana tontolo iainana sy ihany koa ho amin'ny fiverenana amin'ny fisokafan'ny toeram-pitsidihana amin'ireny valanjavaboary ireny. Isaorana ianao andriy matoa tale jeneraly a, nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana zahatany. Saotra anao ihany koa nampandrosanay taty amin'ny birao anao a androany. Dia isaorana ihany koa itsika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany a, dia manome fotoana ho amintsika indray ho amin'ny fandarana manaraka. Veloma tompoko. Mankasitraka.